Fanmera batsika rehetra rehetra indray a araka ny fotoana izay ny fanomezantsika androany a dia iresaka momba ny assignation izay nataonay ho an'Andriamatoa Andry Rajoelina ilazany fitsarana fa very ny nationalité malagasy izay nananany. Tiako azavaina aminareo amin'ny fomba tsotra mba ho fantatritsika malagasy rehetra hoe inona le fitoriana, aizany fitoriana, ahoana tsara ny fandehana. Araka ny fampatsahivantsika moa izany a dia nolavin'ny HEC ny fitoriana izay nataonay a tsy mbola nangataka akory hoe holazaina fa very nationalitén' Andry Rajoelina fa kosa ilazana fa tsy manan-kery ny filatsahan-kofidiana nataony tamin'ny 2018. Nolavin'ny HEC a ny fangatana ary ny motifa na ny antony izay nolazany a dia hoe efa tapitra ny fetrandro ahafahana mitory. Ino moa efa nazavaintsika ombenyombeny a fa tsy mitombona ny filazana fa tapitra ny fetrandro satria tsy mikasika velively ny vokam-pifidianana ny fitorianay izay misy fetrandro fa mikasika ordre général izay tsy misy fetrandro. Rehefa ny ordre général na ny ordre publika no voatohitohina na ny ataontsika hoe ny intérêt général no voatohitohina tsy misy fetrandro. Eo izany efa tsy azo atokisana ny HEC a fa isika tsikivy na azo atokisana fitsarana tsy azo atokisana ny fitsarana ny tsika ny aditintsika dia ny mitory mametraka an'izany atao hoe saisine ny fitsarana izany. Ny tokony nataon'ny HEC dia nanao question préjudicielle eny anivon'ny TPI tribunal de première instance eny Antananarivo. Tsy nanao izany izy fa nilaza fotsiny izy fa tsy compétent. Rehefa tsy compétent izany ny HEC a dia isany compétent. Ny lalàna eto ambany masonay a dia milaza hoe article 66 le tribunal de première instance sont seuls et les tribunaux de section sont seuls compétents pour connaître des contestations sur la nationalité. Sanoe ni fitsarana ambaratonga voalohany no afaka mitsara ny filazana hoe manana na tsy manana nationalité ny olona anankiray. Voalaza ihany koa fa eo amin'ny juridiction ny eo amin'ny toerana izay ipetrahan'ilay olona no andefasana izany fitoriana izany. Dia nametraka fitoriana izahay a teny amin'ny tribunal correctionnel teny Anosy. Izay fitoriana izay a tsy mbola mangataka ihany koa ny fahaverezan'ny nationalité Andry Rajoelina fa nitory azy ho nanao espionnage tamin'ny fidirany ao anatin'ny fitondram-panjakana malagasy nefa izy tsy manana zom-pirenena intsony ka izany dia miendrika fitsikilovana ny secret défense na ny tsiambaratelo ny fiarovam-pirenena. Izay no nitorianay anazy voalohany. Normalement tokony nanao exception question préjudicielle de nationalité ihany koa ny tribunal correctionnel na ny parquet a du tribunal correctionnel atao Anosy. Tsy nanao izany izy fa ny lalàna atao amin'ny article 67 sy ny 68 a dia milaza hoe l'exception de nationalité malagasy et l'exception d'extranéité sont d'ordre public. Zay voalazany lalàna. Elles doivent être soulevées d'office par le juge. Tokony soulevena izany hoe tokony milaza avy hatrany izany tsara hoe misy exception de nationalité na extranéité dia mila tsaraina dia alefa any amin'ny tribunaly mahefa. Ny eo amin'ny fitsarana eo amin'ny parquet izany tsy mahefa ilazana izany a fa anjarany no miantso ny président tribunal manontany hoe ti misy question préjudicielle de nationalité na exception milaza fa tsy manana nationalité na
man nationalité ti olona ity. De eo izany a no tsinanao zareo a fa ny lalàna ato amin'ny article 68 de milaza hoe si l'exception de nationalité malagasy est soulevée devant une juridiction répressive, celle-ci doit renvoyer à ce pourvoir dans les 2 mois devant le tribunal civil compétent, soit la partie qui l'invoque, soit le ministère public. Tikansaya, vous dites le ministère public dans le cas où l'intéressé est titulaire d'un certificat de nationalité malagasy délivré conformément aux articles 87 et 89. Et tout le monde a dit que le certificat de nationalité est un certificat de nationalité en 2023. Il y a un certificat de nationalité qui est un certificat de tribunal pénal et un certificat de saisine dans les 2 mois. Ao anatin'ny roa volana hitoriana any penala zany dia mila mandeha any tribunal civil izay mampiditra ity exception ity. Izay fanazavana izay dia tiko hoentina amaliana ny lalatiana rakotondrazafy izay milaza hoe le procureur a seule qualité pour intenter contre toute action, tout individu, une action dont l'objet principal est direct d'établir si le défendeur a ou n'a pas la nationalité malgache. Fakiwa tany voalohany le lalana raha matoa ministra ary enao amin'ny tsin communication fa tsy avocat avelao zany resaka zany an'ny avocat fa tsy enao le resaka manjary telefona atreto aloha dia article 68 no itondrana anazy ary izahay pitory eny anivon'ny fitsarana manana roa volana izahay itoriana ihany koa eny anivon'ny tribunal civil anaovana an'izay exception anaovana an'izay fitoriana mikasika ny nasionalité izay atreo fotsiny izany aloha dia tapina ny domin'ny lalatiana mikasika ny hoe tribunal ny procureur de la république ihany no afaka manao an'io action io na mbola hoentiny zareo atrazatra iza dia izany teny eto izahay a miezaka mampiatra ny lalàna sy mampampiatra ny lalàna sy miezaka mitaky ny fampiarana ny lalàna rehefa ary zareo ao amin'ny fitondrana ao amin'ny fitsarana tsy ampiatra ny lalàna dia anjarantsika vahoaka ny eritreritra hoe inona izany no atao andreo satria ny fahefana dia amin'ny vahoaka ary ny amoahana ny didim-pitsarana dia amin'ny anaran'ny vahoaka ka rehefa ohatra ka ny olona nampindra amina fahefana tsy hanao an'izany araka ny tokony ho izy any dia asorina amin'ny fahefana izay fotsiny ilay izy faharoa manaraka an'izany ny 25 août 2023 lasa teo a dia napetraka teo anivon'ny nandefa huissier izahay a nanao assignation izany assignation izany ho an'izay tsy mahafantatra dia fiantsoana amin'ny alalan'ny vatitany ny atao hoe assignation fiantsoana amin'ny alalan'ny vatitany ny convocation a fiantsoana amin'ny alalan'ny posta izay alefa ny fitsarana na fiantsoana tsy voatery alefa ny fitsarana fa convocation fiantsoana tsotra convocation zany izy a tsy mandalo huissier fa ny assignation a fiantsoana mandalo amin'ny huissier ka na manao sonia anao na tsy manao sonia anao na tsisy mandray io fa rehefa mipetraka ao an-tranonao ilay izy a misy olombelona mandray aniny eo na manao sonia na tsy manao sonia dia soratany huissier ao hoe un tel a reçu la copie au domicile de l'intéressé ho an'ity fi assignation zay nataonay ity izany a dia olona tao amin'ny présidence ny nandray azy voarainy iny dia petraka izany a ny assignation voantso somatsara andriamatoa andry rajoelina ministère publika ihany koa voalaza ny ino moa ty voalaza ny article 70 fa hoe le tribunal civil est saisi par voie d'assignation dikan'izay a dia tsy maintsy par voie d'assignation ny atao ny procureur de la république tsy manao assignation zany fa ny olontsotra ny manao assignation fa ny olontsotra izay manana intérêt no misezira ny procureur mba hanokatra an'le
action contre l'individu. Eo koa zany dia mipetraka le valiny fa ny valiny argument ny lalatiana. Ny procureur de la République tsy mise saisir d'office amin'ity zavatra ity. Fa ny olona izay manana intérêt no misaisira ny procureur amin'ny alalan'ny assignation ary nataonay koa izany assignation ny procureur zany a dia efa voarainy somatsara ny azy. Ho voarainy fitsarana ambaratonga voalohany ihany koa ny zany assignation rehetrarehetra izany a izay ny atao hoe enrôlement. Rehefa voapetraka ny ao amin'ny ministèran'ny justice eo indrindra sika izao tsy mety mandray a an'le notification napetraka ao amin'ny ministèran'ny justice a ny ao amin'ny secrétaire particulière ny fitsarany ministèran'ny fitsarana. Ozy izy zareo tamin'ny latsinainy hoe mbola tsy ny tompona andraikitra fa miverena amin'ny dia tsy niteny izany izay fa eny arany a iverina izay amin'ny tonga ny androany hoeto any amin'ny dirikaby entina any amin'ny dirikaby hoeto any amin'ny SG hoeto any amin'ny ministra ohatrany courrier rehetrarehetra tompoko ao amin'ny secrétaire ao amin'ny secrétariat principal na secrétaire particulière ny ministra no mandray ny courrier rehetrarehetra. Raha ohatra nareo ka nazobaiko tsy andray an'io a dia ianareo no vo amin'izany fa izay dia miteny fantatra daholo iza no mandray baiko tsara talàna eo fantatra daholo hoe iza daholo ilay olona misolelaka eo anjarany asa anareo ary anareo tsy ministra koa ireo mandony karamanareo fa nivoaka malagasy mpiasa mpanjakana ianareo ny asanareo dia manao ny asa mpanjakana fa tsy asa ministra. Dika an'izay rehefa osy izy ny lalàna hoe tokony andray an'io courrier rehetra izay tonga ao ministra anareo a dia raisinareo daholo ny courrier ao. Rehefa tsy mandray nareo a afaka didy amin'ny fatany izahay izay nandefa ny courrier fa izahay nandefa ianareo tsy nandray. Apetraky ny huissier ao io a na manisosoninareo reçu na tsy reçu consigné ny huissier izany hoe soratany huissier ao anatin'ny taratasiny hoe napetrakay tamin'izao ora androany alarobia 30 volana aogostra tao amin'ny porte zao numéro zao any tao ministèran'ny fitsarana ny resanay tamin'ny secrétaire particulier rayana ny anarany a ny copi ny assignation izay namena ny Rajoelina sy ny procureur. Rehefa tsy mandray ianareo a anareo sy ny tantara no tsaraina eo a fa izahay nanao ny adidinay. Ny lalàna manko dia milaza fa ao amin'ny article 76 de hoe dans toutes les instances qui ont pour objet à titre principal ou à titre incitant une contestation sur la nationalité, une copie de l'assignation ou de la requête est déposée au ministère de la Justice. Toute demande à laquelle n'est pas jointe la justification de ce dépôt est déclaré irrecevable. Tiny zareo atao izany dia hoe olazaina fa irrecevable le action anay satria hoe zareo tsy nandray. Tsy zareo tsy nandray ny olana fa raha izahainy tsy nametraka dia izay vao olana le izy. Ny lalàna dia milaza hoe nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude ka raha ministèra ilaza hoe izahay tsy nandray an'io dikan'izay izany a izahay tsy notifie dia adalànareo ny anareo fa nenay fa misoratra any amin'ny huissierna ihany hoe tsy nyraisinareo ny taratasy ka tsy nulina mihitsy ny procédure anay fa nareo foana ny reraka eo tsy nulina le procédure. Faharoa manaraka an'izay mbola afaka alefanay postra koa io lettre recommandé avec accusé de réception dia afaka apetraky ny posta ao dia ilaza ny posta hoe tsy nisy nandray ilay izy a na hoe retour à l'envoyeur na je sais pas quoi izay ataonareo a fa izahay a dia manana accusé hoe nandefa izahay fa nareo ny tsy nandefa ary tsy ho diso mihitsy ny adresinay na ilazinareo hoe la personne sur l'adresse n'habite pas la personne n'habite pas cette adresse sy vele de ho ataonareo tsy marina izany satria ny ministèran'ny justice no ataonay izany hoe le trano be any ministèran'ny justice no ametrahanay ilay taratasy fa tsy olona
ti aiche, ti ministre, ti iza, ti iza fa, awa ministre la justice. Ti avake tenza anara fa, ti chan ministre la justice, no ande anan post. Ntik tenen nam zan de zo, na yut kyu fina, yut kyu fa, te ore ul rewa, te isika, miezaka, ma pa piacha ni lalan, mi takin fa piara na lalan, ar te fa ma fale, ni, fahitana fahefa manomboka sensible ireo mpanao politika any Madagasikara ary dia hita nefa nametraka fitoriana koa ny MMM omaly ary milaza hoe tsy manaiky ry zareo a ny anomezany fitsarana n'iza n'iza na mpitsara iza na mpitsara iza certificat de nationalité any Andry Rajoelina. Ity assignation izay napetraka ity koa dia efa mahafantatra izany zao ny fitsarana, mahafantatra ny parke, mahafantatra ny ministère de justice ary mahafantatra Andry Rajoelina fa efa misy an'io fitoriana io mandeha eny anivon'ny fitsarana mikasika indrindrandrindra ny contestation ny nationalité any, mikasika ny fahaverezana nationalité any a, tsy tokony isy mpitsara afaka amoaka certificat de nationalité intsony. Ny lalàna milaza Valerina raha vampitena izay ary lalàna dia milaza satria mbola izay aloha ny ataontsika eto. Ny lalàna dia milaza fa raha ohatra ka mangataka certificat de nationalité ny olona anankiray a atao amin'ny article 87 dia voalaza fa ny président du tribunal civil ou le juge de section à seule qualité pour délivrer un certificat de nationalité malagasy à toute personne justifiant qu'elle a cette nationalité. Ou la tsimis contestation zana no mazaniu certificat yo fa eto mis contestation nationale la mitia neny Andry Rajoelina dikan'izay tsy tokony azo anio izy. Article 88 de milaza hoe lorsqu'il refuse à article 89, lorsqu'il refuse de délivrer un certificat de nationalité, le président du tribunal ou le juge de section doit motiver sa décision. Ramandame, certificat de nationalité, zanyani, ptsara ou am tribunal, c'est un gata anjatuel, na watanarif, na nenuspe, na netirape, naisa naisa, afakaman meyanazia, ari, afakamandayan koutem lazawe, tsy afaka manome anao izahay satria efa misy fitsarana mandeha any Antananarivo mikasika ny contestation de nationalité anao. Izay décision izay dia tokony avoaka ny mpitsara rehetrarehetra izay andalova ny demande na certificat de nationalité Andry Rajoelina na ny fangatahana certificat de nationalité Andry Rajoelina. Dia ny tohiny, l'intéressé peut saisir le ministre de la Justice qui, le cas échéant, délivre ce certificat. Aleo, ou reste ni ministre de Justice, ni andrekcha, ma fesa, tasata maloutou, a nommé anaz ni certificat de nationalité yura ou tiskamasa. Sachi am sefton zaya, zemboula ma nommé certificat de nationalité an Andry Rajoelina de miraiti kumba kumba, amin'ny filatsahany Andry Rajoelina ka tsy anaiky an'izany mihitsy isika vahoaka malagasy. Ny jurisprudence ny potra omaly nisy mpilalao anankiray manana double nationalité hono izy a sady malagasy izy a milalao amin'ny ekipa malagasy a no milalao amin'ny ekipa réunionnais. Tsy nanaiky ny réunionnais fa ozy izy hoe efa mana nationalité française io ary ato anatin'ny ekipa anay a ka dia frantsay io satria izahay ny tafara. Ny teny koa ny taty amin'ny ekipa nationale malagasy mbola malagasy io ary manana nationalité malagasy milalao ato anatin'ny ekipa malagasy ka dia noho izany io gasy. Inona ny farany? Miala tao amin'ny ekipa malagasy izy tsy mahazo milalao aminatin'ny ekipa malagasy izy satria efa manana nationalité française ary efa enregistré any la réunion. Izany dia mitovy amin'ny ka Andry Rajoelina na tsy mirevendike ary zao ny frantsay hoe olona manana nationalité frantsay io Rajoelina io ka noho izany tsy mahazo milatsaka any aminareo a dia isika no miteny hoe tsy mahazo milatsaka ty aminay ianao satria ianao a efa tsy gasy tsony.
Nilalana aloha hatreto mbola milaza tsy maintsy manana nationalité malagasy ianao farafaharatsiny a, izay vao milatsaka. Mbola tsy miteny ary zany hoe malagasy irery ihany fa hoe manana nationalité malagasy ianao a, point barre. Rehefa tsy manana ianao a, miala. Hatreto a, tsy hoe mbola mila mangataka fahaverezana i Andry Rajoelina fa io nationalité amin'ny zom-pireneny mihitsy no efa very avy hatrany. Araky ny voalazan'ny article 42 per la nationalité malagasy, tianareo be mihitsy zay article zay lantsika tsenjery. Le malgache majeur qui acquiert volontairement une nationalité étrangère. Toutefois, jusqu'à l'expiration d'un délai de 15 ans, l'incorporation dans l'armée active ou l'inscription sur le tableau de recensement est subordonnée. La perte de la nationalité malagasse est subordonnée à l'autorisation du gouvernement malagasse. Néanmoins, cette autorisation est accordée par décret, mais ne sont pas astreints à solliciter à Firkian, ne sont pas astreints à solliciter l'autorisation de perdre la nationalité malagasse tous les hommes, même insoumis, après l'âge où ils sont totalement dégagés des obligations de service militaire. Tikansay de sao, ti voter mangataka décret de perte de nationalité malagasy ni olona rehetra izay feno taona ka efa navita service militaire na fitsaramaranila anisan'izany Andry Rajoelina. Tsy ao anatin'ny kompetansan'ny gouvernement mihitsy izany na ny kelakory ohatra mipitika io ara ny anome autorisation de perte de la nationalité any Andry Rajoelina satria tsy ilaina izany ozy izy ny lalàna. Ny lalàna ihany no ampiaritsika eto fa tsy mamorona zavatra. Dikan'izay a dia very avy hatrany ny nationalité Andry Rajoelina ka dia izay fahaverezana izay no angatana ho lazainy fitsarana hoe mba mangataka ny fitsarana izay ilaza fa very ny nationalité Andry Rajoelina tamin'ny 5/10 ny volana novembra 2020 rehefa nangataka nationalité frantsay izy. Izay a no antony assignation. Ny assignation zany a iantsoana Andry Rajoelina iseho fitsarana amin'ny 5 septembra amin'ny folora ao amin'ny braoan'ny président tribunal famaninana ny amin'ny braoan'ny président du tribunal procédure exceptionnelle dia ary rehefa zavatra ohatran'io a dia ny président tribunal no manao azy a dia nataonay ao amin'ny braoany a izany a izy no misafidy izay salle d'audience tiany anaovana izany na ao amin'ny braoany na mifidy salle d'audience hafa izy. Zavatra hitranga aorianan'io izany dia izao: suspendu ny fanomezana certificat de nationalité any Andry Rajoelina. Légalement zany a suspendu ny fanomezana certificat de nationalité any Andry Rajoelina. Tsy afaka mametraka kandidatura Andry Rajoelina satria tsy mafeny fepetra. Afaka mametraka izy a fa tsy mafeny fepetra dia tokony tsy ho validen'ny HEC izany. Isika vahoaka malagasy rehetra afaka mitory eny anivon'ny HEC manomboka izao satria mahafantatra daholy a izay malagasy rehetra feno taona misoratra anaty liste elektorala dia afaka mangataka eny amin'ny HEC invalidation ny kandidatura ny Andry Rajoelina raha ohatra izy ka mbola mitetateta mametraka kandidatura eny satria izy a fahitako anazy a tsy miraharahan'izany rehetrarehetra izany a aprisian'ny lalatiana sy ry Ravatomanga sy ny namany ao hoe sy atsika nge ny HEC atsika nge ny fitsarana e tsika nge efa navita musée le musée nge efa nanome atsika n'le le certificat de nationalité malagasy e andao ihany tsika metraka candidature e de andehanao izy eo zany tsika rehetrarehetra malagasy rehetra misoratra anaty liste elektorala afaka mandeha mitory eny amin'ny HEC afaka mandeha mitokona eny amin'ny HEC afaka mandeha mitokona eny an-dalambe milaza fa
mangataka ni tsy fananankery ny kandidatura ny Andry Rajoelina mba tsy afaka hitsara an'izany ny HEC manomboka ny le 6 amin'ny 7 arivo ka hatramin'ny le 9 septembre. Dikan'izay dia izao, tsy ny olona izay voasoratra anaty liste elektorala ihany fa ny kandidat rehetra déclaré sy inscrit ao amin'ny HEC ireo kandidat rehetra amin'ny élection présidentielle io dia afaka mametraka an'io requête en invalidation ny kandidatura ny Andry Rajoelina io. Amin'ity izany a ilay nataonay tamin'ny voalohany iny a ny atao hoe savaranandro hitsapahantsika hoe azo itokisana sa tsy ny HEC. Fefa fantatsika izy fa tsy azo itokisana fa na izany aza dia apetratsika faobe ny fitoriana ahitany an'izany hoe ahoana ny ataon'ny vahoaka malagasy izany a rehefa mbola mahazo ny azo raisina ka tsy mitombona. Faharoa, afaka mametraka ihany koa ny observateur électoraux rehetra, afaka mametraka ihany koa ny parti politika izay voasoratra ara-dalàna ao Madagasikara. Ireo daholo izany ny olona afaka mametraka fitoriana pour invalidation candidature ny Andry Rajoelina tao aorianan'ity fitoriana izay nataonay ity. Izahay koa mbola afaka mametraka eny anivon'ny HEC hoe satria mbola misy raharaha mandeha any amin'ny fitsarana izay question préjudicielle de nationalité a dia voalaza ny article 67 les contestations sur la nationalité constituent devant toute autre juridiction électorale en HEC a dia milaza izany lalàna hoe les contestations sur la nationalité constituent devant toute autre juridiction une question préjudicielle qui oblige le juge à sursoir à statuer jusqu'à ce que la question ait été tranchée selon la procédure éclairée par les articles 70 et suivants du code de procédure, du présent code. Dikan'izay dia izao, faly milaza aminareo fa afaka mangataka an'io sursis daholo tsika rehetrarehetra izay mametraka an'io demande d'invalidation ny candidature ny Andry Rajoelina io. Na izahay, na ireo parti politika, na ireo candidat, na ireo olontsotra, na ireo observatoire électoral afaka mametraka dia izao a ary tsy misy hoe tara tele na hoe tsy mafeny tele na hoe incompétent tsy afaka itentsony ny HEC hoe incompétent izahay. Tsy afaka mitentsony izy fa tsy maintsy misursoir izy hoe tsy afaka mandinika ny kandidatura ny Andry Rajoelina aloha izahay izao a fa misy contestation mandeha any amin'ny tribunal de première instance tamin'ny le 6 ka noho izany dia apetraka kely aloha izany fandinihana izy. Kanefa raha mipetraka izany kandidatura ny Andry Rajoelina tsy afaka diniana tapitra amin'ny le 9 ny clôture amin'ny le 9 ny liste définitive ny kandidat izay afaka milatsaka dia mialatsiny aho milaza aminao a malahelo aho milaza aminao a fa tsy afaka milatsaka Andry Rajoelina. Izay tompoko ny antony io demarcha io. Tsisy secret, tsisy aferina izany fa izay fandehany a raha tianareo fantatra ho anareo izay manontany tena hoe fa inaka ny antony anaovanao an'izany tsy reraka fotsiny venareo zao tsy reraka tsika tompoko. Mampiatra ny lalànatsika raha mitaky ny fampiarana ny lalàna ary ampiasaintsika ny lalàna rehetrarehetra mba ho atao tany tan-dalàna Madagasikara satria averiko foana ihany tany tan-dalàna itsika teo tany tan-dalàna itsika ary tsy maintsy manomboka izao tsika dia mitaky an'izany hoe tany tan-dalàna izany fa tsy miandry hoe aoka aloha iovandrafitra afaka dimy taona tsy miandry tsika hoe oka aloha isy moratoira tsy miandry tsika oka aloha isy tetezamita izao dia takina ny matany tan-dalàna ny Madagasikara. Farany, misy fantanina napetrakareo nga tsy afaka toriana aty ivelany a Andriamatoa Andry Rajoelina na aty amin'ny fitsarana aty a Frantsa na any amin'ny cour pénale internationale. Ny aty a Frantsa alohany dia tsy maintsy
fitaina aloha ny any Madagasikara. Rehefa manao déni de justice, tsy manaiky tsara ny rara ny ao Madagasikara, izay vao afaka mandeha aty à France. Faharoa, ao amin'ny Cour pénale internationale. Tsy afaka mitsara individu ny Cour pénale internationale, tsy afaka mitsara nationalité na individu. Fa loi nationale no mitsara an'izany. Ny zavatra azon'ny Cour pénale internationale tsaraina dia ny crime de génocide, crime contre l'humanité, ny crime de guerre sy ny torture atao amin'ny guerre. Izay ihany tompoko ny afaka hitoriana eny. Ka za mieritreritra hoe aleo isika hiandry ny Cour pénale internationale andeha anao ny tokony ho ataon'ny fitsarana. Anjarantsika malagasy ny mitaky ho an'ny fitsarana ao Madagasikara ampiarany zareo ny lalàna misy ao amintsika. Fa aza atao hoe andao tsika alefa ny ivelany any. Ny famonon'olona fao be manenjikisa zany hoe misy isa enjena mihitsy hoe raha matratra an'izao isa zao a ny faty olona izay vao atao hoe génocide. Raha efa voatanisa hoe reto daholo ny atao hoe crime contre l'humanité dia ohatran'izay koa ny crime de guerre. Tsy ao anatin'izay anefany a ny contestation de nationalité andrajoela sy ny validation de candidature ny HEC a fa araky ny teneniko any tsy maintsy any Madagasikara. Farany, efa nitena tamin'ny herinandro hoe nanome baiko ny ministry ny fitsarana tsy azo raisina tsy mahazo mandray fitoriana mikasika ny nationalité andrajoelina intsony a ny mpiasan'ny fitsarana rehetra sy ny mpitsara rehetra. Tsara dalàna zany didy zany na misy ara ny subordination hiérarchique dia ny atao hoe subordination hiérarchique ho an'ireo mpitsara sy ao anatin'izany subordination hiérarchique zany dia tsy maintsy ordre manifestement légal. Tsy maintsy baiko ara-dalàna. Tsy maintsy baiko manaraka ny lalàna. Rehefa tsy izay a dia mandika lalàna koa ny olona izay ao anatina subordination hiérarchique dia mialokaloka amin'ny hoe nahazo baiko a nefa le baiko tsy ara-dalàna. Ka manao violation code de déontologie sy ny etika ama mpiasa mpanjakana sy ny mpiasa ny fitsarana anao ianao. Mampitandrina fotsiny izahay a ho an'ireo izay hialokaloka ambanin'izany subordination hierarchika zany fa ataovy araka ny lalàna ny asanareo a dia mety io. Faharoa manaraka an'izany, eninay koa fanampanantsoana teny amin'ny présidence ny président ny fitsarana Antsirabe sy Antananarivo. Tsy haiko na marina izany na tsy fa eto dia te hiteny hoe tsy mandray baiko ny magistrat de siège na ny mpitsara mpamoaka didy sy ny présidentna tribunal. Ka ianareo SGP sy SGAP dinandriamaoly, okanareo tsy andika lalàna ka andeha hibaikobaiko an'ireo mpitsara ireo fa tsy mpiasa kelinareo an-trano ireo. Tsy mpiasanareo ireo a ary mpitsara ianareo mahalala tsara fa tsy ao ambany subordination hiérarchique ny présidence mihitsy akory ny président tribunal. Ka andeha ampiororolona eo a mba hoe tsy mahazo manao an'izao, tsy mahazo, tsy maintsy hamoaka sertifikana, tsy mahazo mandray an'ity. Fa ianinay daholo na vitsika mandeha ambony vato mainty ao anatin'ny alina maizina ra dia misy mahita ary misy maheno. Ka dia miteny fotsiny izay hoe tandremo fotsiny a so dia mbola eninay a manaonao fony eo. Izay ara ny fandarantsika androany a fa mbola toizantsika eo ary omeko vaovao miadana eo ihanynareo hoe nanahoana ny farany le notification tao amin'ny ministera ny fitsarana. Izay ary fa dia mandra-peona dia misaotra indrindra atsika rehetra izay nanaraka.